Tao anatin'ny volana maromaro izay dia tsikaritra fa nahazo vahana teto amintsika ny fakana an-keriny mahakasika izay indrindra nitondra ny heviny ny Jeneraly Ramakavelo Désiré Philippe izay efa minisitry ny fiarovam-pirenena teo aloha ihany koa. Nohazavainy tao anatin'ity fanehoan-keviny ity fa mizara roa ny endriky ny fakana an-keriny eto Madagasikara. Andao henointsika izay fanehoan-keviny izay. Io le fakana takalona io amiko an, ny fahitako azy an, misy lafiny politika. Misy lafiny politika izany hoe raha ohatra ka karana foana hatramin'izay an, dia anisan'ny tena hoe anasoketana hoe tsy fitiavana vahiny, lafiny anankiray izay. Raha vao mipetraka anefa izay hoe tsy fitiavana vahiny izay dia misy fiantraikany hampamatsy vola, lafiny anankiray izay. Izay no tena ataoko hoe misy lafiny politika mihitsy io. Izao tsika miditra indray amin'ny malagasy, fa mbola malagasy indray an, manana nationalité vazaha sy manana nationalité malagasy. Eo indray koa mbola hita hoe lafiny politika ihany koa ilay izy satria izao. Ny tena ahitana azy hoe misy lafiny politika ilay izy, maninona rehefa karana no ataon-dry zareo takalon'aina dia azo lazaina hoe misy koa ilay malagasy tany Toamasina, mety hoe am-bolana na herinandro mahery. Fa maninona tamin'ity ao anatin'ny 48 ora? Raha ela indrindra, vao maika tsara aloha ho anah e! An! Ho an'ny fianakaviana, izany hoe misy zanaka ho atao takalon'aina izany anie zava-doza e! Izany hoe mba mihena ny tebiteby, mba misy ny fifaliana, indrindra ao anatin'izao faran'ny taona izao. Za izany tsy milaza ny hoe fa naninona no haingana loatra, fa ny tena hita fa tena misy ny lafiny politika ao e! Tena hitanao mihitsy an! Fa io koa an, eritreritro an, tena miankina, miankina amin'le olona atao takalon'aina. Manahoana ny fianakaviany, manahoana ny fifandraisany, ny fifandraisany amin'ny sehatra maro. Izany hoe ireny sehatra maro ananany ireny izany an, indray mientana dia iny fa tonga dia hita ilay vokatra. Any koa izany ny ipetrahany. Izany hoe rehefa tsy manana ataontsika hoe tambajotra matanjaka be izany ianao, ilay fianakaviana, ankoatra ny vola be izay anananao an, dia ho sahirana ianao, herinandro, roa herinandro, telo herinandro, iray volana, sy ny sisa, fa rehefa ohatra ka manana an'izay ilay atao hoe tambajotra ataontsika hoe tena matanjaka, dia vetivety, ary isaorana an'Andriamanitra anie izany e, tsisy maniry an'izany hoe alaina takalon'aina ela be izany an, ary dia miara-faly amin'ny fianakaviana dia hoe tafaverina soamatsara ny zanany. Le any dahalo indray le izy an, tena hoe tena ataoko hoe habibiana e! Satria efa lasany daholo le ombinao, efa lasany daholo ny fanananao an, de maka takalon'aina izy efa avy eo vonoiny le takalon'aina. Ny ahy reny tena lazaiko hoe habibiana, za tsy mba miteny an'ireny hoe latry ny politika fa tena habibiana mihitsy an, amin'ny tena hoe tsy ao intsony zany hoe fanajana ny ain'olombelona zany e! Tena manaporofo fotsiny fa tena hoe mihantsy, tena fihantsiana ny fitondram-panjakana mihitsy ireny an! Na ny mpitandro filaminana anie misy maty e! Misy alainareo atao takalon'aina e! Zavatra ohatran'izany, reny amiko zany an, tena fampihorohoroana.